Togijet ilay fotoana tompolazokavy izay naranao fandarana bet 161 ary zany indrindra ihany koa no anolorako ny araba ombampira retso manasanao aranaka mifandarana hatramin'ny farany tenako fa totosa soamantsara ao malmo fisahihana fa 420 ny loto bet miaraba anareo rehetra izay nahazo tamin'izany tenako indro kosa ary mivana fisarihana ho aveko aminao dia ny 3 15 18 20 any 24 ny totona miarantsika ny rapitso alatsinainy dia ny 35 407 440 ariary. Tiako moa mampafantatra antsika fa manomboka rapitso alatsinainy dia isy ny loto vaovao eto amin'ny bet 261 sy na moa zany fa ny combi million 450 manasanao ary izahay ilaloto sapaka miaraka aminay ary manentana anao ihany koa mba ho azo mitsidika ny toeram-pivarotana bet 261 akaiky anao tsy andrela antsika fa hitravetrana amin'ny tapany voalohany dia ny azakazo tsovaly ny alohany alorako anao sy papanefa dia atolotra anao valy ny azakazo tsovaly ny omaly. Qui termine très fort, mais c'est le numéro 3, Jujon, qui va s'imposer avec autorité. Piamareska termine remarquablement à la deuxième place. La troisième place reviendra à Evans Knight et la quatrième au numéro 6, Alnatop. Salut, c'est Daddy Love. Bet 261, gagner, ça fait du bien. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Andao vertsika tsy misy instru ahenona azy a. Ok are. Banco bleu anao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Banco rose, jaune, vert, nareo manampy de ny fetisy manao cœur. Ok, ataontsika an'izay. Anareo Hey, sambatra izy niomba fiainandrazam-bolide mety tsara. Presto Bet, ny fianakaviam-benindreo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Hey, sambatra izy Mahazo, sambatra ery. Ny kosa antsika ho amin'ny rapitso dia ho tanteranao Deauville, Grand Handicap des Milliers. Arahantsika amin'ny 4 ora sy 5 toerana izy io. Course plat mirefy 1600 mètres, corde à droite ary 18 partants. Izy io moa dia lalaovintsika amin'ny réunion en course 4. Ny base no atolotra anao dia numéro 8 Michael Barzalona, ny 1 kosa dia Christophe Soumillon. Ny belle chance antsika dia numéro 6 Ronan Thomas, ny 3 Maxime Kion ary ny 5 Théo Bachelot. Ny otsadosa antsika kosa dia numéro 2 Claudic, ny 9 Cabre ary ny 12 Mossé. Ny délaissé atolotra anao dia numéro 7 Vincent Cheminot, 18 Mendy Zapal ary ny 6 Ronan Thomas. Ary ny favori antsika kosa dia numéro 17 Maxime Méon, ny 3 Maxime Kion ary ny 8 Michael Barzalona. Ny coup de cœur ho anao amin'ny rapitso dia numéro 3 Maxime Kion. Ary ny kety type ho anao avy aty amin'ny Bet 261 kosa dia ny 8 17 3 10 ary ny 14. Izao kosa atoko lazokavy dia atolotra anao ndresadresaka amin'ny fanaovana tamin'ny présidenteny association Bet 261. Faly miaraba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana ny Bet 261 izahay ato amin'ny association Bet 261 noho ny izao fotoatsarotra lalovantsika malagasy amin'ny fedivana amin'ny aretina coronavirus na ny covid-19 zao dia mampafantatra izahay ato amin'ny association Bet 261 fa nitondra ny voatsirambony tananay ho fanampiana ho an'izay tratra moa zany amin'ny fedivana amin'izao arety mandoza coronavirus zao ka ireto avy izany fanampiana natolotry ny association Bet 261 zany tamin'ny ministère sécurité publique nanome 2000 masques izahay
teny amin'ny centre de commandement opérationnel Covid-19 ivato nanolotra 6 tonnes 5 de savon na 100 000 pièces de savon averti amin'ny association Bête 261. Nisy koa ny 45 fontaines ny 8 tonnes de riz ny ao anatin'izany ny akamaso ohatra mahazatra ny zazakambo teny amin'ny Père Pedro. Nanolotra fanampiana koa izahay atao amin'ny association Bête 261 tamin'ny association Fitia nanolotra tamin'ny mairie, ministère de l'intérieur, ministère de police. Izay no voatsirambony tanany association Bête 261 atreto ho fanampiana ho antsika malagasy amin'izao fedivana amin'ny aretim-mandoza coronavirus zao ka engane ho lavitry ny aretim-mandoza hitsika malagasy rehetra misatra to www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bête 261. Bête 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao lalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback aty eo averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny tsy ho averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 5 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambatra izy Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny resadresaka fanaovana ny momba ny lotobet atsika tokilasoko vavy. Araka ny efa voalazako taminao teny am-piandohana moa dia manomboka rapitso dia isy ny lalao vaovao be loto combi million 450 izy io. Manomboka rapitso dia isy ny kilalao vaovao be loto ihany moa izy io atsotsika hoe combi million 450. Manasanao ary izahay tsy tapaka ny toeram-pivarotana Bet 261 mora vidy izy io satria dia manomboka amin'ny 2 ariary ihany. Tsy ladadada ihany koa nefa ny combi cagnotte 535 afaka lalaovinao miaraka moa izy ireo eny amin'ny toeram-pivarotana na ihany koa ianao manjefa ny tapakilanao amin'ny alalan'ny Orange Money dia manindry ny 144 dièse dia manaka avy hatrany ny tourmark. Ny azonao lalaovina amin'ny Orange Money lohatra eto dia ny PMU Bet, ny Loto Bet, combi cagnotte 535 ary ihany koa ny Keno sy ny Spin to Win. Dia izay indray atoko lasoko vavy no azoko amaranana resadresaka fanaovana tamintsika tamin'izay ity ankasitrako fenonao nakafandarana hatramin'ny farany ary rehefa metraka ny veloma mandra-pion no amin'ny rapisy indray veloma tompoko. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bête 261. Bête 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Andao vertsika tsy misy instru hahenona azy Ok are. Banco bleu ianao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray. Banco rose, jaune, vert nareo manampy dia ny fetisy manao cœur. Ok, ataontsika an'izay. Anareo Sambatra izy
miova fianandrazampolide mety tsara Presto Bet ny fianakavimbendreo karatra kikisana ny tonga eto am bet 261 Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo